Mandritry ny tondrany kardinaly ny diocèse nampijoroana ny fikerea episkopal enina ny ampovoany Antananarivo distrika enina parasy fito amby fitelopolo manodidina Renivohitra distrika sivy diagonana raiky amby folo amby zato avaratra Tarata Volonondry distrika enina diagonana efatra amby dimampolo amby zato atsimo Ambatolampy distrika efatra diagonana enina amby folo amby zato Andrefana Ambohidratrimo distrika enina diagonana sivy amby folo amby zato Atsinanana Ambohitsobe distrika enina diagonana efatra amby roapolo amby zato Taendreno zany fitsinjaram-pahefany zany fa nanaraka nataony Moïse voalaza amin'ny Deutéronome hoe tsy zakako zarery ny mitondro zao vahoaka be zao fa mifidiana olokeny sy manan-tsaina ataoko lehibe nareo. Tamin'ny andron'ny kardinaly teo nanangana ny APV ampolam-pigonana velona satria raha any am-pigonana ihany mampitana amin'ny finoana sy amelomana ny ainy kristianina dia fao be fotsiny rehefa tsy nijaraina ampoana madinidinika dia ndray anjara amin'ny famelomana azy ny olona tsirairay satria ao amin'ny APV dia ao no ifankalalana sy ifandraisana ifankatiavana sy araha-mivavaka ary araha-miasa hijanona fa lava loatra mbola maro dia maro ny tokony ambara toy ny ezaka nataony hanambarany olo-masany Victor Rosomanarivo sy ny asa mahakardinaly azy eran-tany inany fanany ireo ministra katolika sy olona mpitondra fanjakana miaraka amin'ny tompola Jacques Sila Tanitos sy ny sisa olona ny afaka loatra ny kardinaly Armand Gaëtan Razafinatandra telo norefy raha samy kitana nahavita be raha samy kardinaly manakota afiny sika ko na tsy haraka azy amin'ny afiny rehetra aza eo ka mba hisy sombiny kely ahay amin'ny nataony ezatsika tsirairay ho taafina fa tsy velatsy le ho faty manontolo izy ko mbola eo sika ano ny asany eny manitra izy fahavelony fa amerivery kosa izy lasany ankoatra raha maro ny kitana eny an-danitra ny telo refy ny tsara ny tena tsara ny telo refin'Andriamanitra kardinaly ny tiako ambara tapiany fiangonany ny lasany iny tsy ray aman-dreny ny firenena toy izy ny asany ankehitriny amiraka trano fa volamena mamirada ry kitana nilo anay mampiampiadanana dia sambara dia mandra-piona ny hatraminy ray ry telo refany biasitrara izay no tantarany ray aman-drenitsika amin'izao voina mahazo tika izao voalohany amin'izay moa dia ny Papa Ray Masina ny congrégation de l'évangélisation des peuples ny cardinal Barbarin ny évêque amin'ny faritra Océan Indien zay soloan'ny Monseigneur Maurice Piat azafady mba mitsangana kely anao solo tena avy any miaraka amintsika manolotra izao sorona masina izao eo reo paroasy any Roma ny any Frantsa ihany koa samy nandefa taratasy fiombonana alahelo ary fiaraha-mivavaka amintsika ihany koa ireo olona marobe nisy évêque moa saika mitomany izy no milaza amin'ny telefona hoe sakaiza izy no izy lazao fa miombo-bavaka amin'ny kristianina ny tena ka marobe ireo tsy hoary ho vakina amintsika mianakavy fa mba roa ihany dia niafatra tamin'ny Papa Ray Masina sy tamin'ny cardinal Dias zay tonga namangy atsika teto tamin'ny taondasa tamin'ny taona 20 no ho vakina amintsika. De rappel à Dieu, le cardinal Armand Gaëtan Razafinatandra,
autres prédécesseurs, je vous exprime ma profonde union de prière avec l'archidiocèse d'Antananarivo, avec la famille du défunt et avec toutes les personnes qui sont touchées à ce deuil. Me confiant à la miséricorde du Seigneur, je rends grâce à Dieu pour le ministère de ce pasteur ardent qui s'est dépensé pendant toute sa vie en faveur des malgaches, comme prêtre diocésain, puis comme archevêque d'Antananarivo, donnant les meilleurs de lui-même pour que le Christ soit annoncé. Par l'intercession maternelle de la Vierge Marie, Reine de l'Afrique, le Seigneur accueille son fidèle serviteur dans son royaume de paix et de lumière. À vous-même, à vos diocésains, ainsi qu'aux proches du défunt et à toutes les personnes réunies pour la liturgie des obsèques, j'accorde de grand cœur la bénédiction apostolique, signée par le pape Benoît XVI. Nanda manita fiada nanaye tiatanim furina ita fiada nana. Miaraka mitsangana isika amin'ny tonom-bavaka. Mba ataovy miombana anjara amin'izy ireo mandraky izaty amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao tompona, dia Andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao fanahy masina amin'ny taona rehetra mandrakizay.